Fifidiana ani fombarat ijorona tsy maintsy foanana elana ny kolokolo ary ny fandrahona indrindra ny alabary Madagasikara no sitsika nahoaiza tsy hoadino gasy daholo ny teratany napotsy namaty nambony nambany orgasy eo orgasy eo ty andeha amin'ny lalana tery anadratra gasikara ny vatonao arotsay jereo madinika rapresa revamokrony nandany anao miarapa tompoky lasy tompoky vavy tonga soindray eto anatin'ny fandarana ankitsipo zay fandarana raha inady hevitra arahinao eto amin'ny Kolo TV isaka ny zoma manomboka amin'ny 7 ora sasany atao anatin'ny 3 herinandro dia iompana manokana indray amin'ny resaka fifidianana ny ady hevitra atao anatin'ny fandarana ankitsipo fandarana zay vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny tetikasa fandio na fifidianana antoka ho an'ny daolombe ifatenana olombanina zay tetikasa iray eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena roy teo ihany koa ny FES na ny Fondation Allemande Friedrich Herbert Stiftung zay eto Madagasikara nisy ihany koa atao anatin'izay ny livre blanc anatin'ity adihevitra ity na ilay boky fotsy izay mirakitra vina ihany koa tokony ampifanarahan'ireo kandida amin'ny andrasan'ny olom-pirenena sy boky izay nivolavolain'ny fiarahamonim-pirenena tao anatin'ny tetikasa fandio ary natolotra mialoha ireo kandida ho filoham-pirenena izay nasaina tao anatin'izao adihevitra izao ho an'ny androany ary dia kandida 5 no hitondra ny adihevitra tao anatin'ny fandarana ankitsipo amin'ity androany ity dia ny kandida larana faefatra Rasolofin-Draosolo Zafimaleo na dama professeur Marcelin Andriantseheno kandida larana fafito Andriamatoa Paul Rabary kandida larana fahavalo Sarara Bearso kandida larana fasivy ary Andriamatoa Jean-Maire Berzik kandida larana fa-70 asaina mpanajana sy ampitiavana ianao tompoky lasy tompoky vavy anaraka hatramin'ny faran'ny adihevitra ny arana tamin'izy ireo.
Miarabantsika rehetra tonga eto androany tsy ho lava resaka fa avy hatrany dia iantso ny candidatsika amin'ity andiany voalohany ity. Ny candidat voalohany Andriamatoa Rasilofin-Draosolo Zafimaleo na idama natolotry ny antoko manajary vahoaka laharana faefatra izy ao anatin'ny bulletin mpifidianana. Manasanao Andriamatoa Rasilofin-Draosolo Zafimaleo hiakatra ety ambony. Ny laharana fahafito izany hoe ny candidat faharoa androany dia laharana fahafito ny professeur Randretseheno Marcelin avy amin'ny antoko Tafadiaby Mandrosoa tompoko. Ny candidat manaraka candidatsika fahatelo mitondra laharana fahavalo Andriamatoa Rabary Andreniaina Paul afaka mandroso ianao tompoko fatolotry ny antoko miasa. Ny candidatsika faefatra Ramatoa Bearisoa Sara laharana fahasivy ao anatin'ny bulletin tokana ny antoko libéral démocrate no manolotra azy ary ny candidatsika fahadimy dia Andriamatoa Berziky Jean-Omer avy amin'ny antoko antsika Madagasikara manasanao tompoko hiakatra ety ambony ety. Atompontsika avy hatrany ny adiefitra mamerina fisaorana nareo candidat namaly ny antso candidat 20 izy tao safiry tamin'ny 9 no namaly ny fanasana nataon'ny FES ny fandio androany 10 minitra iresahana ny vina sy ny sotoavin'ny candidat manasa ny Andriamatoa Rasilofin-Draosolo Zafimaleo na idama andray ny fitenenana voalohany. Misaotra tompoko. Azafady miarabantsika rehetra i Madagasikara dia tany lehibe indrindra eran-tany manana ny maha izy azy eto anivon'ny ranomasina andehanana faefatra lehibe indrindra manana ny tsy hananany ny eran'izao tontolo izao tsika fa isika malagasy any manana azy noho izany dia ny valobabena no vina sady dina ifamatorana amerenana amin'ny laoniny i Madagasikara izay mpamatsy sy mpamelona antsika sy ny valobabena koa ho an'ny taranaka ao zany ny zafikelitsika ao zanakitsika ary indrindraindrindra ny tanora ireo zany aditsika miaina amin'izao fotoana izao tompona andraikitra amin'izao fotoana izao fatina sontso ny tany amin'izao fotoana izao no manao an'izay valobabena amerenana amin'ny laoniny ilay zavaboary nataon'ilay nahary hiatohana ny vaditsika sy ho an'ny taranaka rahatrizay sy famerenana amin'ny laoniny ny lova soa izay omenany taranaka sy ny zanaka ary ny tanorantsika izay zany fanamby ngezabe amin'ny valobabena. Misaotra tompoko. Ny candidatsika manaraka ny professeur Randretseheno Marcelin inona ny vinanao sy ny sotoavinao amin'ny maha-candidanao entinao any Madagasikara. Misaotra tompoko. Voalohany indrindra aloha dia miarabanareo tonga maro eto mienjo fa mila belaran'izao. Nomariko voalohany aloha dia ity tsy examen, ity tsy concours fa fifidianana. Ny dikan'izany zany dia tsy ny diplôma na ny mari-pahaizana fotsiny no tantarainy eto na ny asa mety vita na ny asa mety ho atao projet de société fa momba n'le olona ao amin'ny ankapobeny. Izay zany ho anareo mpifidy dia jereo izy olona io izay ilatsaka filoham-pirenena efa teo ve izy io rehefa teo izy io inona ny noetiny nandrava sanapandroso nampanan-karenantsika sanandropantsika niaro malagasy sanamon'ny malagasy nanapatra fahefana. Zay aloha zany ny voalohany satria fifidianana ity fa tsy concours manaraka izany ny antokony tafadiaby dia gasikarako ny anarany taloha fa dia voatery novaina tamin'ny heritaona satria tamin'izany 2009 tamin'ny 2009 zay no namorona ny antoko gasikarako gasy afaka saina iray kolotsaina arafitra ikojana ny olo-pirenena. Zay ny dikan'ilay gasikarako dia mandrafitra ao zany zavatra tiany olazaina tao anatin'ny satanay izay mbola satany tafadiaby amin'izao fotoana novaina tafadiaby
tanindrazana adidy fihavanana asa jery iraika ampo fierté fa tsy arogay iraika zay ny dikany tafajiaby zay zany dia mandrafitra ny zavatra tiany ilazay ka tao anatin'ny gasikarako zay nitohiziny tafajiaby tsisy fanivana dia ny zavatra voalohany resanay tao ary zay ny tenan'izay tamin'ny voalohany aloha dia voalohany indrindra hoe firenena iray zany indrindrandrindra avy ny zanahana dia tsy afaka andeha nanao inona raha tsy misy aloha sotoavina fototra an'le vahoaka valeur directrice zay ampiaina amin'ny filoham-pirenena icône ianarany amin'ny teny frantsay zany hoe ao anatin'ireo sotoavina fototra na petraka ireo dia voalohany indrindra zay ny resaka voalohany tamin'ny 7 natao hoe asina iverenako angamba rehefa aveo fa noho ny fahaverezan'ny asina amin'ity firenena ity sy ny vahoaka zany dia mivaralila amin'ny fiainam-pirenena asiny aina matimaty foana ny olona tsisy comment asiny maolona asiny tanindrazana asiny razana asiny fitondrana very daholo zany ndikan'izany zany mila verina io asina io ny sotoavina fototra tianay apetraka koa dia le hoe ny fanany maolona zay ny resaka an'izay koa tamin'ny voalohany 2009 satria raha resaka ekônomia fotsiny naharika-rena nresana nefa le maolona le fanahy tsy ao dia tsy mandeha ty firenena ity satria raha ohatra ka tsy ao amin'le mpitondra tsony ny fanahy fa ratsy fanahy izy na very fanahy izy na lany fanahy tsy hitako zay hitondrany firenena satria le fanahy io mampisaina le fanahy io zany mampatonga anao hoe tsy manao zavatra tsy mety misaina ty olona zay zany aloha ny valeur directrice dia idirako amin'izay zany mbola misy valeur directrice de hoe l'exemple vient d'en haut ao anatin'ny satanay daholo zany satria raha ray aman-dreny ny ray anankiray miteny ianao aza mifoka sikara ny fizy mifoka tsy anaraka an'izany mihitsy zazany donc l'exemple vient d'en haut fangalatahaka dia any ambony ary anankiray zay mety mampiavaka anay dia zao ny mérite na ny mérite méritocratie démocratique zany hoe hitondra nyity firenena ity zany dia io mérite io fa tsy resaka hoe fananam-bola na fahafantaran'olona na risoriso na fangalarana zay zany aloha ny valeur directrice nay dia opetrako amin'izay zany ny vinanay zany dia miala avy amin'ireo zany hoe le nofinofy ny vina dia nofinofy tanterahana dia zao ny anay hoe Madagasikara firenena sy vahoaka iray maly tena tanteraka matotra tomponantotro no aviko ny anay zany ny projet de société dia miala amin'io misy cohérence interne fa tsy tenitenenina fotsiny ilaina amin'ny internet hoe za anao an'izao ho tanterahana io satria nofinofy na eritreritra zay tianao tanterahana misaotra tompoko misaotra anao tompoko ny vina sy ny sotoavin'Andriamatoa Paul Rabary 10 minitra tompoko lova Patricia nareo sokray aman-dreny izay mirotsaka amin'izao fifidianana lehibe izao 17 taontsika nahazo fahaleovan-tena eto isika afaka mijery afaka manao jery totika ary afaka miteny hoe nandrositsika sany embitra tonga amin'ny fotoana ahafahantsika manova Madagasikara manova ny fomba fijery manova ny fomba fiasa tonga amin'ny fotoana izay angalantsika ny tsara rehetra sy ny fomba tsara rehetra manderana n'izao tontolo izao hoentina ampandrosoana Madagasikara tsy voaozontsika ananantsika daholo ny zavatra rehetra fa diso lalantsika ary mieritreritra isika fa lahatra angam'izao tsy namaly vavaka angam'Andriamanitra ambony ao tsy nety angambany sampy tsy nety ny joro tsy zay le izy tonga ny fotoana anovantsika any Madagasikara amin'ny fomba inona amin'ny fomba anankitelo voalohany mpitondra manompo fatsitompona mpitondra
mitsitsy miafy fa tsy migalabina. Faharoa, mamesihatra ny vehivavy. Ny vehivavy no mihoatra ny 500 ny malagasy. Ny vehivavy no herintsika. Tonga amin'ny fotoana anomeza sihatra ny vehivavy. Ary faly mahita Andriamavilanitra mirotsaka. Mazy matoky ianao fa manoana anao raha tafiditra deuxième tour ianao. Tonga ny fotoana anomezantsika andraikitra fahatokisana ho an'ny tanora, satria ny tanora ny 5,7 ny vahoaka malagasy. Ary tonga ny fotoana ametrahantsika fanjakana atokisana vahoaka. Ny fanjakana nisy dia fanjakana manao tangim-bozina ny vahoaka, manao tsinitsinina ny vahoaka. Ary taratra amin'izany fomba fisainana izany ny ataony ny kandida sasany amin'ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Soa fa tsy reto kandida eto anatrehako reto no manao an'izany. Koa milaza amintsika telo herinandro sisa hanaovantsika Madagasikara. Matoka fa anovintsika ary tsy menimenina intsony, satria izao ny fotoana antaniana anareo vahoaka malagasy hoe mety ve izao sa tsy mety. Aza miverin-dalana ndao androso. Manana safidinareo aloha farafaratsiny anankidimy eto mandroso. Mankasitraka. Misaotra tompo. Ny kandidatsika manaraka dia Manasa Andramatoa Sara Rabearsoa hiresaka mahakasika ny vinany sy ny soatoaviny amin'ny maha-kandida azy. Misaotra anao tompoko. Miarabantsika rehetra ary mamela inareo mba hipetraka satria petrapetraka tsika dia hitafatafa. Ny tenako matoa milatsaka dia mitaky fanovana. Ny dikan'ny fanovana ho anay Parti Libéral Démocrate na ny hoe paika silama ho an'ny daholobe tsy fandrodanana ny zavatra rehetra, fandanjalanjana. Zay ny valeur anay voalohany, équilibre. Mila mandanjalanja isika satria maro loatra ny zavatra miodikodina ary mangeja sy mety hitarika olana ady eto amin'ny tany sy ny firenena, ary mila fahendrena, mila fahatakarana, mila fahalalana ary mila fanetretena eo anatrehan'izay. Ny fanovana ny ratsy fongorona, na tsy nianatra ary tsika malala inona ny atao hoe ratsy. Vao maika mofa raha nianatra mampalahelo ratsy malala an'izany. Ny tsara amafisina, ary izay zavatra izay no tsy nisy. Ny fanovana eto amin'ny fomba fitantanana ny zavatra ray lehibe voalohany indrindra, satria tsy afaka tohizina intsony ny fomba fanao tao anatin'ny tetezamita lavabe hatramin'ny nazahoana amin'ny fahaleovantena ka hatramin'izao. Apetraka hoe tetezamita satria tsy programana malagasy, tsy vina fa visavisa, tsy zavatra niainga avy tamin'ny isika fa nadikadika ary nadikadika ratsy. Vao mbolana tsy haitsika ny mife azy ampiasaitsika, vao maika mandoto ny loto eto amin'izao tontolo izao. Raha ohatra ny ka mahantra, satria izay no hamaritana ny malagasy, firenena mahantra isika fa efatra avy any amin'ny farany, dia ny toe-karena no mibahana ao anatin'ny vinako, mifototra tanteraka amin'izay mba hananana Madagasikara matanjaka, ahafahan'ny tsirairay miatrika ny andavanandrom-piainany ampahamendrehana. Tsy mba hamitaka ka hiteny hoe anakarena daholy, fa anana fahamendrehana, na ny fahadiovana, na ny fahasalamana, na ny sakafo tokony ho mendrika, ny ara-batana, ny ara-tsaina, ny ara-panahy. Ao anatin'izay dia
mafy ny setrasetra ny toe-karena ary hianjadiny zany sika ao anatin'izao propaganda zao tsika dia efa mahita an'izany teto amin'ny tany sy ny fireneny tsika dia nahita an'izany zany nananantsika natao hoe kolikoly avolenta mianjady amintsika ny toe-karena ary rehefa hianjadiny ny toe-karena tsika dia marofo ny ara-kolotsaina satria voazanaky ny toe-karena fotony mila mpandraharaha malagasy majinika salatsala ny vaventy izay miteraka harena fa tsy karama ho avin'ny tanora ho avin'ny vehivavy ho avin'ny malagasy mila mametraka an'izay mba hahafahantsika manangana ny fotodrafitrasa rehetra ilaina ny trano ny lalamby ny angovo ny rano dia mandroso makany amin'le hoe firenena industrialy satria isika manana akora tsy tahisa ary tsisy akora ray tsy azo avadika tsy ho tonga amina pays industrialisé mihitsy Madagasikara raha tsy misy préalable apetraka izay no vina 5 taona teraka asa teraka fampivoarana fa tsy fampandrosoana fotsiny ny toe-tsaina zay no vinanay misaotra tompoko Andriamatoa Omer Berzik manana 10 minitra ianao tompoko iresahanao ny vina sy ny sotoavinao amin'ny maha-kandidanao misaotra indrindra ny voalohany tena angamba dia fanolorana fiarabana feno atsika rehetrarehetra ato anatin'ny tetrany te ny vinan'ny antsika Madagasikara moa dia fanarenana sy fanorenana izany hoe misy zavatra efa nisy teto izay tsara mety tamin'ny nazahoana ny faleovan-tena kanefa simba na ny sombaina eo zavatra eo dia nisy koa ny etaeta ampanorenana satria misy zavatra hita fa tsy mety dia hanorina firenena vaovao firenena anjakan'ny rariny sy ny hitsiny isian'ny fahamarinana tanteraka amin'ny fitantanana ny raharaham-bahoaka izany dia aorina eo ambonin'ny vatolampy ny sotoavina mahamalagasy atsika anisan'izany moa ny fihavanana kanefa zany fihavanana zany dia sina lalàna mba tsy ho lasa fialokalofan'ny kamo sy ny mpanao ratsy satria rehefa miteny fa havan'ny ratsy havan'ny zao havan'ny ministra zao ohatra dia afaka mialokaloka amin'io fihavanana io na dia mpanao ratsy aza ka ho anay tsy maintsy fezin'ny lalàna na dia ilay sotoavina mahamalagasy atsika satria raha tsy miainga amin'izay kosa tsika dia tsy hisy izany fanorenana firenena vaovao arak'ilay voalazako teo ny fanorenana ny fanarenana sy fanorenana dia tsy maintsy miankina amina fanovana rafitra ny rafim-pitantanana misy eto amintsika mihitsy no tena tokony ovana ary atao miaingy avy any fotony izany fanovana izany aoka ny faritra rehetrarehetra ny commune rehetrarehetra dia andray an-tanana ary ho tompony amin'ny tetikasa rehetrarehetra mpampandrosoana izay atao any aminy izay ilay ataon'ny frantsay hoe appropriation de tout projet de développement à la base ka izay zavatra zany tsy ho tanteraka na velively zany nofeverina hoe ho tanterahana ho an'ny tanindrazana izany raha tsy olona vonina anompo fa tsy ho tompona ny tonga eo
midika izany fa izay olona hitantana nyity firenena ty dia manana le toetsaina sy toe-panahy ary fomba nalaina na be azy tao anatin'ilay soatoavina mahamalagasy ka midika zany fa tsy maintsy mitady olona vonontsika manana ny finiavana ampandroso an'ity Madagasikara ity tsy maintsy mitady olona marinitsika tsy maintsy mitady olona izay tsy vonona nararoatra le fahefana eo ampelantanantsika anangoronan-karena fa dia hitady ny fomba rehetrarehetra ahafahana mampandroso atrany ny tombotsoa iraisana ka dia izay zany no heverinay ho tanterahana amin'izay politika rehetrarehetra heverina ampandrosoana nyity tanirazany ity na ny amin'ny fifandraisana ny velany na ny ato anatiny raha teo koa araka le voalaza teo dia misaotra indrindra mialatsiny indrindra hitra amin'ny andiam-pandraisam-pitenenana manaraka isika tolotra ny Oliviane fandorana azy miditra amin'ny resaka programme indray zany tsika zao dia tonga dia omeko ny fitenenana any monsieur Rasolofondraosolo Zafimaleo Zafady Fadama ny tonga dia ao an-tsaiko ato anao ny fitenenana tompoko mikasika ny programme anasa hatramin'izay eto amin'ity firenentsika ity dia lasitra fampandrosoana na farana avy any an-dafoana na mpiarina teto zany hoe ny fomba tanana Madagasikara hatramin'izay dia hoe sopotra fangalana arena ahondrana ny an-dafy zay zany no zavatra ndovaitsika dia nandova koa tsika ny rafitra politika avy any an-dafy zay rafitra politika ivangongon'ny fahefana amin'ny filoham-pirenena hozy izy ny fitenin'ny frantsay azy hoe système jacobin zany hoe tena vangongo aty amin'ny vovonana aty zany fahefana rehetra ireo zany no rafitra mifehy ny firenentsika hatramin'izay dia zao isika lasa variana manolo ny olona fa le rafitra tsy voaova satria efa nampidirina tato an-saintsika fa io no izy io no ampandroso antsika io no entina hitantanana ny firenentsika fa tsy manana zavatra hafasontsika fa lalatokana dia mandraka kehitriny dia ny olona no vana fa ny rafitra tsy voaova inona zany no atolotry ny fiarametan'ny valobabena amin'ity raharaha ity zao no tolotra ho antsika malagasy aza varimbariny lavitra tsika ka makatahaka any any velany foana dia ampiarina eto fa ndao jerena ny eto ambany masontsika isika manana rafitra fifampitondrana efa ela be teto Madagasikara nefa maraka toetrandro satria maninona ny fokon'olona ny resako ny fokon'olona dia sady miorina amin'ny mahatsikatsika malagasy nefa koa mivelatra amin'izao tontolo zao satria mitahiry zany atao hoe soatoavina ny république zany soimbonana hoy izy frantsay hoe le sens du bien commun manana an'io zany tsika fa tsy mindrakindrana n'izao rafitra fitondrana avy any ampitan-dranomasina zao dia apetapetaka eto amin'ity tanàna ity fa ny tsika efa manana fa isika tsy mahay manome lanjany atsika ao anatin'ny fokon'olona io koa no mitahiry ny soatoavina ny atao hoe démocratie teny rano fifandiniana fanakalo hevitra dia misy dina io zany no iorena ny firenentsika raha ampitso rehefa ny fiaraha-metan'ny valobabena no tonga amin'ny fitondrana ka io koa no hitantanana ny fiarina satria akaiky ny olona akaiky ny fokotany sy ny fokon'olona miainga hatrany zany ny resaka satria io no rafitra
manatona ny olona fa tsy atonony olona. Zay zany le malaza be hoe tao ao nalaza be hoe fitsinjaram-pahefana, fa ity zany fitsinjarana ny fitondrana sady fitsinjarana ny fahefana. Dia ifokony olona sy mifokotany zany ny gouvernemanta kely mijery ny olana mifananantany, mijery ny fahasalamana, mijery ny fampianarana, mijery an'izao zavatra. Efa misy gouvernemanta kely io satria tamin'ny première république ny kitapom-bolam-panjakana tonga hatrany amin'ny commune. Efa nisy anie ny fitsinjarana ny kitapom-bolam-panjakana tamin'izany efa nysotomina aty amin'ny vovonana indray izy rehefa tonga ny directoire militaire. Dia mila verina hatrany amin'ny fokotany zany io kitapom-bola io, ary ny fokotany lasa manana ny lanjany, manana ny maizy azy, ary lasa mahatsiaro tena tompon-draharaha ny olona satria akaiky azy le fitondrana. Dia mahatsiaro tena hoe olo-pirenena amin'izay fa tsy hoentina fotsiny. Zay zany ny tena mazava-dehibe an'ity fametrahana hoe resahana mantsy ifotony fa inona io? Fokony olona io fa aza mitady lavitra. Efa manana antsika sady miorina no mivelatra, fokony olona zay. Dia io koa no hitantanana rehefa le etanjaray mora zaka. Ngeza be ny resaka fandriampahalemana, olana be io, enjana be ny resaka fiapakarana ny farimpienan'ny olona, olana be daholo zany. Fa izany rehetrarehetra zany rehefa atao etanjaray mora zaka eo anivon'le gouvernemanta kely fokony olona sy fokotany dia atao tenerana eo. Dia efa mimaivana miakatra aty amin'ny firaisam-pokotany sy ny firaisam-pokony olona, dia hatra aty amin'ny fivondrona-pokotany sy fivondrona-pokony olona hatrany amin'ny faritra. Zany hoe ny filoham-pirenena amin'izay tsy lasa mpanjaka voafidy intsony. Fa amin'izao fotoana izao mantsy ny filoham-pirenena antsika dia mpanjaka voafidy. Zany hoe iza mirotsaka ity zany dia ampiena ny fahefako fa amerina an'izay aty amintsika malagasy. Misaotra tompoko. Andriamatoa Andriantseno Marcelin azafady 10 minitra no afahanao mamelabelatra an'le programme anasanao. Araka ny voalazako teo ny anay ny projet na drafitra hoentina hitondrana ny firenena dia miainga avy amina viana le nilazaiko teo. Tsy voalaza ao anatin'ny 10 minitra ny antsipiriany amin'ireo le programme sectoriel reo fa angamba rehefa avy eo dia hiady hevitra lalindalina tsika. Fa zao faritako fotsiny le zay le atao hoe cohérence interne na le hoe firindrana anatiny amin'ny zavatra ataonay zay mba hahafahanay milaza fa ho tanterahanay le zavatra lazainay. Voalohany indrindra voalazako teo dia hoe ao amin'ny vinanay dia hoe Madagasikara firenena, zany hoe tany sy fitondrana sy vahoaka iray, maly ho tena tanteraka, matotra ary tomponantoko no aviny. Avy eo zany par déclinaison amin'ny teny frantsay no andrafetanay nio programme io. Voalohany indrindra aloha dia hoe firenena iray. Firenena zany aloha dia tany. Zany hoe tsy mila tsony zany hoe zao no ataonay ny politique foncière fa hoe firenena ranomasina tsika nosy, ranomasina ny nosy manodidina ary ny tany ipetrahantsika. Voalohany indrindra ny ranomasintsika zany dia mbola tsy fantatra marina ny faritra. Dia mpijirika ny mameno anazy ary amin'izao fotoana izao dia misy mpitondra izay mifanaraka anome alalana ho ana sambo vahiny 300 mahery hijirika ny ranomasintsika. Tsy ekeny zany raha tonga eo zay dia faritana io, arovana io ary tsika malagasy ny aro anazy. Manaraka zany anelanelan'ny tany sy ny ranomasina io dia misy nosy kely. Io zany dia mitondra resabe. Ka izao itsika hiezaka aloha ampianatra ny malagasy hoe inona ny faritra ty Madagasikara ty dia anainga ny mpiray tanindrazana hiara iainga hiaro an'ity tanindrazana teo anatin'izany ny nosy kely. Tsy mbola hiteny zavatra betsaka fa manana paikady zay amin'io. Fahatelon'izany ny tany. Ny tany zany dia misy karazana hoe principe Madagasikara ho an'ny malagasy. Ny dikan'izany zany dia sarotra ho anay ny manaiky
fa hoe ty tany tya dia ho lasany avy any velany fa raha ohatra kosa izy miditra nationalité malagasy ka tena gasy ka anaja ny lalàna velona dia raisitsika ara-dalàna. Zany hoe ao anatin'io tany io dia efa voalaza zany ny ho ataonay amin'ny resaka tany. Fa ao anatin'ny tany io koa zany dia ny fitondrana. Zany hoe ao anatin'io fitondrana io zany dia ho faritanay koa hoe inona nitondranay an'ity tany ity. Voalohany indrindra aloha zany dia tsy maintsy misy constitution zany ho apetraka hitondrana ny tany sy ny fanjakana. Ka zao ny constitution natao hatramin'izay vao ady hevitra nataonay tamin'ny CNIMAL zay dia ndrafetan'izay olona tonga eo amin'ny fitondrana amin'ny fomba rehetra amin'ny mahamety anazy fa tsy niainga avy amin'ny vahoaka. Kanefa ny droit za tsy ampianatra an'izany na ny constitution dia fifanarahana antsoratra ifanaovana antokon'olona na olona zay manana atao hoe en conflit d'intérêt permanent zany ny voalaza zany zavatra zany hoe tsika malagasy mety amin'izay fa tsika koa nefa manana sotoavana fihavanana zany hoe fandeferana ary teny irana voalaza ny dama teo. Zany hoe ny constitution tsy arafitra pahilalana vitivity fa miala aloha amin'ny fampianarana ny vahoaka ary za mpanabe professeur de médecine ary mampianatra sociologie fa averiko indepandeny anay dia le firaisana zany mbola averiko rehefa avy eo midika an'le hoe iray io zany zava-dehibe eo anay. Misaotra betsaka Andriamatoa Andriantseno Marcelin. I monsieur Rabar Paul moa zao no manana 10 minitra miampy 2 minitra sy tapany amelabelarany ny programme anasany. Sotra fanjakana mitsitsy mba ho fanjakana mahomby. Mitsitsy ahinantsika 10 ministera 30 amin'izao fotoana zao. 10 En États-Unis, 300 millions d'habitants, telonjato tapitrisa amponina 10 ministre. En Allemagne, 20 tapitrisa amponina 10 ministre. Eto Madagasikara, 20 tapitrisa amponina 30 ministre. Ahinantsika 10. Ny atsasany lehilahy, ny atsasany vehivavy. Ny atsasany latsaky 90 taona, ny atsasany mihoatra 90 taona. Nosoratantsika ao anatin'ny lalam-panondrenana satria anova lalam-panondrenantsika fa ny toerana rehetra misy nomination rehetra dia ny atsasany any vehivavy, ny atsasany any lehilahy. Zay natao hoe parité, fanomezana asina ny vehivavy. Amidiko ao anatin'ny 3 volana ny 4 rany fanjakana rehetra reny plaque rouge hitanareo reny lafo reny. Za nandeha motofona nitety Madagasikara za vao tonga io nandeha omaly any tonga nandeha ny ala teto Antananarivo nandeha moto tonga hatrany Majanga tsy namondy JMJ tonga tany tamin'ny fotoana ny JMJ fa tsy namondy JMJ ary nandeha tany Ambatoboeny lalana 10 kilometatra atao ao anatin'ny adiny 2 amin'ny moto. Dia izy ny kandida amin'ny tangy hélicoptère ilaza hoe tonga le reto hoe za mandeha hélicoptère io zany amboariko ny lalanareo. Amidiko ireny 4 mpanjakana ireny satria sady mandany vola ireny no oentina mieboebo fotsiny. Foanako ny fandaninim-poana amin'ny fanjakana. Aza manatena anao fety any avolotsony ianareo 1er janvier sy ny 26 juin foanako. Ampizay foanako ny fitokanana inauguration maro samihafa. Président république tsy natao hitokana fa natao hiasa. Satria ny fitokanana tsy ampianarina mpianatra, tsy ampianarina mpiasa. Tsy lazaiko tsony le embouteillage teo fa izao indrindra lany amin'ny fihetsiketsihana maro samihafa ny volam-panjakana. Ny volam-panjakana na ariary aza
tokony esahana fa tsy tokony anaovana cocktail, tsy tokony andehan'ny hélicoptera, tsy tokony anaovana zavatra izay rendrarendra ny mpitondra. Izay rehetra dia samy manaiky fa malagasy mahantra ao anatina firenena manan-karena fa tsy isany miteny dia zao mpitondra mieboebo sy miliba ka foanantsika izany. Iza dia miteny aminareo, manao velorano aminareo a mandritry ny 5 taona tsy ho any an-dafy aho, tsy hivoaka any an-dafy ny président nareo satria président malagasy fa tsy président mpanao shopping sy mpanao touriste akory. Noho izany misy vola afahantsika miasa rehefa mahay mitsitsy ny fanjakana. Ataontsika inona ny vola? Voalohany hanomezana asa tanora. Mila manangantsika pôle emploi. Raha tsy fantatrareo zany tsy pôle arabary a, pôle emploi ohatra ny pôle nord sy pôle sud. Izany hoe ametrakatsika isaky ny fokontany, isaky ny commune, isaky ny faritra ivitoerana anankiray ahafahan'ny tanora manana diplôma, misoratra anarana, miteny amin'ny fanjakana hoe zana vita fianarana dia ahoana ny suitiny, ahoana ny toyany. Dia ampiontsika ao amin'ny pôle emploi na ny tanora manana diplôma na ny orinasa mitady mpiasa. Tsy azoko ekena intsony ny zavatra nisy tany Ambatovy ka hoe nanafatra filipianina manalina isika hiasa teto Madagasikara satria hony tsy nanana compétence ny malagasy. Tsy maintsy ny malagasy, tsy maintsy ny tanora malagasy nomentsika asa. Tsy misy tanora zany intsony mienoeno miolona, tanora miasa. Tsy rehefa tsara ty antoko miasa. Faharoa, omentsika financement tanora satria tsy voatery hiasa brodolo ny tanora. Ny tanora rehetra ka te anana hiasa amina projet dia omentsika financement. Raha tianao poulet de chair ianao, raha tianao poule pondeuse ianao, raha tianao cybercafé ianao, raha tianao coiffure ianao, raha te hiompo-kisoa ianao, raha te hiompo-trondro ianao dia mahazo matoky anareo fa ny fanjakana dia hiantoka garantie any amin'ny banky fa tanora mahavita ianao ka ametsika financement 3 tapitrisa ka hatramin'ny 3 tapitrisa tanora malagasy ahafahana izy ireo mivelatra. Averina io vola io fa tsy vola zarazaraina fotsiny io fa tsy maintsy averina aorinan'ny 3 taona. Momba ny vehivavy efa ndresantsika teo ny vehivavy fa izao tsy rariny raha ny vehivavy isaky ny teraka dia angalana vola, isaky ny manome aina, isaky manome malagasy vaovao dia angalana vola. Ka menomboka amin'izao rehefa lany filohan'ny repoblika dia tsy andoavam-bola intsony ny fiterahana. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka Andriamatoa Paul Rabary. Any Ramatoa Rabearso Sara zao ny fitenenana dia 10 minitra sy 30 sekondra tompoko. Anatin'ny olana ny firenetsika dia azoko ekena hoe lahara-pahamehana daholo ho antsika rehetra ny zavadrehetra. Nefany ny tenako manokana dia ny safidy programa toy izao. Ny voalohany aloha nataoko teo hoe ahafahantsika miatrika ny andavanandrom-piainana aloha satria na ny apitsoary manahirana ny ohatran'ny 800 ny malagasy ny hoaniny, ny hipetrahany, ny iainany, ny rano sotrony. Politikako voalohany ao anatin'izay dia ny hoe misy fahantrana lalina ilay atao hoe pauvreté absolue edivan'io. Tsy maintsy atao satria zaza malagasy 8 tapitrisa no mahantra latsaky ny 5 taona. Dikan'izany tsy manana ninina tsony zany zaza malagasy zany. Tsy ho teneniko ny mihoatra an'izay fa eo aloha zany tena misy olana lehibe. Ny 750 ny tokantrano tantanana vehivavy zany hoe vehivavy no ao no ny antony samihafa, izy ny lohany mahantra. Ny 780 ny atao hoe exploitant agricole le kely, le mpamboly kely, le piompy kely mahantra.
ao zany ny atao hoe fahantrana lalina tsika tsy afaka melan'izany malagasy zany any erina tsy misy anankiray tokony avelany erina ao anatin'izay dia mametraka hoe hotsonjovoko mihitsy ny fanomezana sakafo ny crèche apetrako ny banky na institution financière anome vola ny vehivavy ahafahany mandraharaha ary apetrako ny hoe fanohizana ny exonération fiscale ny matériel agricole majinika mba anapina an'izay ady amin'ilay fahantrana lalin'izay. Ny faharoa dia ny hoe fandrarana miditra amin'ny resaka asa tsy maintsy miasa isika fa tsy andro fanjakana tsy andro fanampiana tsy talao tsy mivelona amin'ny ataka fa mivelona amin'ny ezaka dia anosika ny fanjakana zay ho tantanako ao anatin'ny famelomana an'izay asa izay. Rehefa mijery an'izany tsika dia hoe midina foana ny fahefamividin'ny malagasy mazava fa ny antony dia midina foana ny karama ny apatelo ny azo tamin'ny taona 570 no azo tao amin'ny 140. Zara fa manana asa stable ny tanora malagasy fa rehefa mahazo dia contrat kely à durée déterminée zara fa mahazo tazy tsisy ho avy mamiratra mihitsy ao anatin'izany ary ny farany ny vola karama efa kely ny vidin'ilay tena ilaina zany hoe andavanandro amin'ny maha olona anao ny fanabeazana sy ny fahasalamana tsy zaka ntsony vonoana zany tsika ity ao anatin'izay dia tsy maintsy mametraka ny hoe asa misy zany fifampandiniana ary stratégie entrepreneuriale. Raha miresaka politika économique isika dia ny politika ny asa no apetrako. Misy asa mateza, misy asa betsaka ateraky ny hoe ananantsika an'izany entreprise na industrie à bas carbone satria efa miroso amin'izany eny zao tontolo zao dia sanatria ve le maloto avy any indray no entintsika miasa eto dingantsika iny dia miroso Madagasikara. Volany amin'ny 97 000 millions de dollars no ateraky ny service ny tolotra avy amin'ny atao hoe écosystémique any Madagasikara. Misy ny fonds vert mondial, misy fonds isan-karazany. Zany hoe raha asa ohatran'izany no entina ho antsika tanora tsy fampanantenana pôkaty zany fa zavatra efa misy fanapa-kevitra politika zany. Apetrako anatin'izay koa no hoe misy ny fanabeazana tokony hifandraika amin'izay. Zay ny teboka fahatelo anatin'ny programako. Ny firenena potika amin'ny fanabeazana dia firenena ny lalova amin'ny bomba. Tsisy ninona azo raisina tsony zany. Dikan'izay misy fampitoviana mihitsy ny zaza malagasy hatrany am-boalohany ary misy ny formation professionnelle sy technique enjana mafy azahoana manana ny atao hoe métier capacité ka na hiasa eto ianao na hiasa ny ivelany tsy imo ana 25 000 no hitalaonao fa apetrako ny hasiny hoe asa ny hoavin'ny tanora ny fiainana andavanandronao ampamendrehany. Misaotra betsaka tompoko Andriamatoa Persik Jean Omer 10 minitra koa no menay ianao anaovanao ny alolorana foy le 10 minitra raha ilaza amin'ny ambangovangony aza le programme anasa tiana ho tanterahana fa ho zaraiko efatra le izy dia atao ny fehezana an'le 10 minitra zany. Ny voalohany dia ny fitantanana. Ny fitantanana dia tsy maintsy ovana eto amintsika eto mba ho tany tandalana sy fanjakana tsara tantana no isy eto amintsika Madagasikara eto. Dika izany fa tsy maintsy manaja lalàna ny mpitondro, tsy maintsy manatanteraka ny adidy voalohany koa izy dia mampanaja ny lalàna mba isy ny fanajana lalàna amin'ny firenena manontolo. Tsy maintsy apetraka koa ny méritocratie moa ny tenenan'ny professeur azy teo dia mba manana an'izay ambopo ho tsara zany hoe ahavita tanteraka ny asany amin'ny fanompoana n'ilay vahoaka fa tsy hoe atao ho fitadiavan-karena ihany
ny fitantanana ny raharam-bahoaka izany rehetrarehetra zany no atao mba tsy isiny tsy matomanota mihitsy eto amintsika fongarina hatrany amin'ny fakany mihitsy ny kolikoly sy ny tsy fanajan-dalàna izay miteraka tsy matomanota. Ny faharoa dia ny mikasika ny toe-karena. Ny toe-karena dia miankina amina zavatra be deaibe fa anisan'ny ankinany dia ny ahatonga ny ty tanyrazantsika ity ho tany manintona anareo mpanambola ka ho tonga ampiasan'ny volany eto amintsika na ny malagasy zany a na ny vahiny koa izay tokony ampiasan'ny volany eto amintsika. Izany zavatra zany dia miankina amin'ny fanajantsika ny fifanarahana, respect des engagements. Fa tsy hoe androany ianao manao soni fa hoe ity no accord de protection des investissements rapitso a dia lavinao tanteraka iny mampiasa pile indray ianao a ialana amin'ny fanajana ilay fifanarahana efa misy. Tsy maintsy hanokatra sekolitsika, sekoly fianaran'asa sy fampiofanana arak'asa. Izany rehetra izany no atao mba ahatonga ny tanoratsika manana ny fahaizana arak'asa. Tsy maintsy koa isika ametraka lalambola ahafahan'izy ireo no sady mamorona asa no manana koa ilay fahafahana mitondra ny vahoaka eny ambanivohitra ohatra fa indrindrandrindra ny tanora sy ny vehivavy anana lalambola ahafahany mampivoatra azy ka ho tonga mpandraharaha izy rehefa avy eo zay le agri business. Ka izany rehetrarehetra izany a dia tsy maintsy isy fifanarahana amin'ireo tompony banque primaire misy eto amintsika. Izay fifanarahana izay mba anova ny fitantanana an'ireo banque ireo mba ho lasa banque mpamokarana, mpampandrosoana fa tsy banque de dépôt ohatran'ny ilay misy amin'izao fotoana izao. Izay eo amin'ny antsika Madagasikara dia miteny koa fa tsy maintsy ampianarina mitahiry ny vahoaka. Noho izany dia ny caisse d'épargne dia atao isaky ny commune apetraka isaky ny commune mba ahafahan'ny vahoaka mpamokatra ny ambanivohitra anao tahiry ny vola zay azony sady koa afaka indramany vola izay averiny rehefa avy eo amin'ny tany ambany dia ambany. Ny ara-tsosialy dia be dia be loatra ny olana ny aretina misy eto amintsika. Le fampianarana tsy zarizary dia tsy maintsy hovantsika, hovana tanteraka ary ny mpampianatra rehetrarehetra dia atao mpiasa-mpanjakana fa tsy hoe misy mpampianatra efa hainy ray aman-drenin'ny mpianatra lasa sekoly ny ray aman-drenin'ny mpianatra ny sekoly-mpanjakana. Tsy atao manafaka tsony ny fampianarana satria ny zanaky ny mpanana dia afaka mianatra amina sekoly izay azahoan'ny fahalalana ambony lavitra noho ny zana-bahoaka. Alana zany zavatra zany averina ny fanokafana ny école normale, anofanana mpampianatra tena manara-penitra, tena izy tena nianatra tokoa lefa mindram-pahaizana. Ny fahasalamam-bahoaka, fahasalamana dia zava-dehibe tokoa ho an'ny vahoaka rehetrarehetra ka tokony amorena ny fahafahany mivity fanafody satria na tsy maintsy ho maimaimpona ny fitsaboana. Efa tapitra fa mbola afaka 2 minitra. Dia tsy maintsy atao zany a ny ahatonga le fahasalamana zany a ho azon'ny vahoaka rehetra accès à tout le monde zany le fahasalamana. Ny manaraka moa zany dia mikasika le fandriampahalemana azafady zava-dehibe loatra le fandriampahalemana dia ataotsika mifanaraka amin'ilay sotoavina mahamalagasy atsika dia apetrakytsika le dina-piarahamonina mba hahatonga azy. Ny farany moa ny fifandraisana ny vera. Mbola manana fotoana iresana ihany ianao rehefa avy eo Andriamatoa Maire Bersika ampidiritsika miaraka amin'ny famaliana ny fanontaniana ny namantsika atao anatin'ny efitrano. Ieny ary arisoa ny fanontanianao tompoko ray minitra sasany eo raha betsaka. Mpiaro ny zon'olombelona
manana fanontaniana maromaro sy remarque voalohany aloha dia mankasitraka anareo ny faharoa ny tena nagaga anahy dia tsisy naray taminareo ary ny resaka momba ny olona manana fahasembanana izay betsaka tokoa eto Madagasikara dia lasa ohatrany hoe olombelona tsy misy izy ireny filoham-pirenena hoe tsy manana programan'asa manokana momba n'ireny olombelona ireny. Faharoa te ametraka fanontaniana momba ny zavatra misy mahazo ny vehivavy. Betsaka moa nareo ny resaka teo fa miaro ny vehivavy. Anisan'ny zavatra mahagaga satria tamin'ny farany Desambra 2024 dia lasa pénal ny avortement na ny avortement thérapeutique médical en cas de viol, inceste. Mba tiako fantatra ny position anareo tsirairay momba an'izany. Ny farany mba tiako fantatra ihany koa momba ny relation internationale. Ahoana ny fiarah-miasa anareo na tsy hiarahanareo miasa amin'ireo firenena izay mambotra amin'ny Madagasikara nandritra n'izay fotoana lavabe izay. Ary ny farany tompoko te halala ihany koa hoe le resaka bourse voalaza foana. Manahoana ihany koa nefany ny fahitanareo momba ny mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo inona ny zavatra ampiarina, inona ny zavatra atao, misy réforme ihany koa ve momba ny anjerimanontolo, inona marina izy. Misaotra tompoko. Misaotra anao. Andray fanontaniana manaraka si Fidy Rakotomalala, solon-tenan'ny tanora avy any amin'ny district Antsirabe faharoa. Mazava ho azy fa mikasika ny tanora no resahako eto. Hitodika amin'ny Monsieur Paul Rabar. Inona no toky omenao anay tanora fa tsy hanilika anay tokoa ianao raha tonga eo amin'ny fitondrana satria nisy fotoantsika mirahalahy mianaka efa tafaresaka teny Akatso fa zavatra misy hatreto, misy ny atao hoe fitarainana fa tsy novaliana tamin'izany fotoana izany. Dia eo ihany koa inona ny mahamaikimaika anareo kandida anao amboletra an'ity fifidianana ity. Ny any amin'ny seny be dia be ny zavatra tsy mandeha any amin'ny tontolo ambanivohitra any hitanay mijaly izahay any amin'ny tontolo ambanivohitra. Ny lisy mpifidianana tsy mazava sao re tokony mba hivondrona aloha ianareo dia hodiovina eo amin'ny lisy mpifidianana liste électorale io fa be dia be ny zavatra tsy mandeha ao. Makasitraka tompoko. Misaotra anao tamin'ny fanontaniana. Bertin avy any Kongo Forcarno. Ny fanontaniana apetrako dia ny hoe matetika voaresaka teo ny olana mahazo any Madagasikara dia eo amin'ny mpitondra, ny mpandraharaha ary ny vahoaka madinika. Fa ny zavatra hita zany hatreto misy koa ny olo mbo fidy amin'izao fotoana izao raha hiresaka hatrany amin'ny député, maire sy ny sisa ireny zany dia hita hoe olana angeza be eto amin'ny firenena raha ohatra izay ny voaresaka teo izay nefa tsy voaresaka fa hoe raha misy ve fomba ahafahana mifidy alohan'ny hifidianana an'ilay olo satria lasa hoe vitany raharaha hoe manambola dia milasaka dia avy eo nefa ny compétencen'ilay olo tsy compétent akory n'ilay olo dia lasa olana mandritra ny 5 taona ho an'ny faritra zay ary olana ho an'ny hoavin'ny faritra misy zay ny tena olana hita amin'izao fotoana izao. Misaotra anao. Fanontaniana moa ny zany dia mipetraka amin'ny hoe aminareo ve ny ministre poste politique sa misy exigence en connaissance technique ilaina amin'ilay izy dia ankoatran'izay aiza ho aiza ny hevitrareo amin'ny indépendance ny fitsarana amin'izao. Zay angambany. Misaotra anao. Salama aby journaliste culturel avy aty amin'ny la ligne de mire. Fanontaniako voalohany dia hoe ny resaka be nareo teo tsara be daholo zavatra resahanareo tena amin'ilay tena ce sont des beaux projets mais entre temps ohatrany hoe tsisy ny safosafonareo kely fotsiny le resaka kolotsaina zay voalohany satria ny industrie culturelle efa misy any ivelany ihany fa tsy fantatro hoe efa neritreretinareo ve eto Madagasikara ho asiana an'izay sa hoe sy tao anaty projet anareo mihitsy ny zavatra izay. Zay fanontaniako voalohany. Faharoa izaho dia atandroy dia nareo tsisy resaka mihitsy ny momba ny androy ny any mijaly ny olona any tsy mamaky teny ny olona any ny kere zany efa tsy fantatra ntsony hoe inona le kere fa tiako tenenina hoe nareo ve efa mba nieritreritra paikady na hoe développement ho an'ny sud à Madagasikara. Faharoa zay dia fahatelo farany fotsiny dia nieritreritra zany dia hoe
valo amin'ny 20 taona tsika izay a no atao hoe mahaleo tena tsy aleo ve vehivavy amin'izay fa tsy mahavitaninana mihitsy ny lehilahy sotranao sotranao fantaniana maromaro izy teo a araka izay andraisanareo sy amalinareo azy fa misy 10 minitra ho antsiraray farafabetsany sotranao na mefitaniana momba ny sembana ny olana mavesatra rehetra ny fahasairanana toy ny fandrimpahalemana toy ny momba ny mahaolombelona momba ny mahasahirana antsika malagasy rehetra dia atao etanjare morazaka tsy maintsy tsinjaraina miainga avy any amin'ny vinapokin'olona sy ny vinapokitany ny vinapokin'olona zany a avy any fokin'olona fa ny fokitany manao azy odina ifampifehezana rehefa avao zay dikan'lay fifamatorana ohatran'izao iny dia zao a ny resaka sembana zany dia eo ny fokitany mahalalany hoe izy ny olona sahirana izy ny olona sembana izy ny olona zay zany nijerena azy zay zany momba n'iny momba mivehivavy koa torako zany tsy miala fa tsy amin'io sehetry ny fokitany sy fokin'olo satria io no fetombony io ny fototra eo zany miainga daholo ny momba ny na dia ny fifandraisana iraisam-pirenena aza dia tsy maintsy miainga amin'ny zavatra misy avy any amin'ny fokotany indrindrindrindra amin'izao fotoan'izao dia manjary ny vahiny angeny diso hoe manjary ny firenena eny velona angeny diso hoe fa maninontsika malagasy tsy mahasamy joro fa isika ny tany malemy anorenam-pangady dia manjary anjakanjalahy ny tanànatsika anjakanjalahy ny firenetsika zany hoe ny mpitondra ny fandimby teo zany dia ratsy mangaiky any zalavy any ampitan-dranomasina ihany zay zany ny tena olana eto zay mampatonga nyity fokon'olona sy ny fokotany ity kitro ifaharan'ny firenena mihitsy afatsika mijoro hoe manana ny maha izy azy tsika dia tsika ny mahalala ny mety amintsika zany akory tsy midika hoe manity varavarana fa fehezina ny teniko loloaviko ny teniko andrianiko ny teniko fa ny hafako feheziko ohatr'izay le izy momba ny resaka kolotsaina azafady ry zanako vavy fa ny fokon'olona ny ry zanako vavy ka kolotsainy fa tsy ny resaka hira sy mozika sy ny fomba mampanao ihany ange ny kolotsainy fokon'olona sady kolotsaina no rafitra fifampitondrana izay indrindra ara ny tena manome lanja nyity kolotsaina ity hoe tena miainga amin'ny kolotsaina malagasy fokon'olona ny anorenana amin'ny firenena amomba ny resaka mpampianatra sy ny borsy eo indrindritsika zao eo indrindritsika zao satria ny tena fototry ny firenena ny fototry ny fampiovarana nyity Madagasikara ity tsy toe-kareny zany tsy zany mihitsy ny fototra fa olombelona mifototra olona rehefa tsara vohomana ny olona rehefa tsara volavola ny olona dia olona efa tsara volavola mamorona asa sy mahay mitantana ny arenany sy mitsinjo ny rapitso ny olona vokatra olona vanina momba ny fitsarana miainga amin'ny fokon'olona ihany misy alatra sy karazana fandikan-dalàna vita eo amin'ny fokon'olona ihany ny andamina anazy nefa ny any alatromby aza ange vita amin'ny fokon'olona dia anamaivana ny asan'ny fitsarana ady amin'ny kolikoly fokon'olona sy ny fokotany ihany mandamina an'io satria fakalala ny mpitondra sy ny fifampitondrana mantsy ny fokotany sy fokon'olona dia fakalala tsara dia mahalala hoe zao a ty volo ty makatsy a dia tia nanaovana zao fa azadino fa ny teknôlôjia ne ilayntsika dia tsy maintsy mandeha makany amin'ny informatika tsika amin'ny alalan'izay resaka fitantanana ny fokotany zay ary manana tanorytsika manao zany ary zay moa zany a apetsatsika ny angovo azo voazina ito amin'ny tanànatsika zay nanantsika masoandro dia mozy ianao hoe ny momba ny resaka ny olana any atsimo any androy zay indrindra no anaovana nyity hoe fitsinjaram-pitondrana sy fitsinjaram-pahefana zany hoe teny miakatra sy vinapokin'olona avy any androy zany no miainga fa tsy avy aty atapony aty ny mieritreritra ny any androy dia ny avy aty amin'ny vovonana zany mandrindra
zany hoe ny fitondram-pirenena am'izay fotoan'izay a mandrindra firsisy fitondram-pirenena am'izay fotoan'izay a mandrindra andreo zavatra avaty amin'ny fototra aty zay zany no asan'ny fitondram-pirenena misaotra tompoko alefatsika aloha ny namantsika manaraka Andriamatoa professeur Marcelin Andretseheno maromaro ny fanontaniana tao ny tanora ny vehivavy ny sembana fifandraisana iraisam-pirenena ny fanalanjaza ny tokony ikambanan'ny candidat amin'ny resaka fanamboarana ny lisy-pifidianana ny ministra ve mila teknisiana sa mpanao politika manao ahoana ny politika eo amin'ny lafin'ny kolontsaina ahoana ny fijerenan'androya eo ihany koa ny resaka fanabeazana eny amin'ny anjerimanontolo ny tontolon'ny fitsarana manana 10 minitra ianao tompoko ifezana an'izay rehetra zay misaotra tompoko ya ny problema nge dia zao hoe tsy hoe akory adiny momba ny hoe sembana sy ny karazana ny vehivavy fa le fotoana nomena zany a tsy maintsy zay zavatra tena lehibe amin'ny anao no apetraka ka tsy adiny mihitsy amin'ny mahadokoterana aloha zany ny handicap a dia tokony hena ny tany a raha ohatra ka mandeha tsara ny ministera ny fahasalamana zany a sy ny fanabeazana io zany dia mety hena ny tany io satria misy cause évitable na azo soroana zany io zany a misy angeny ministerany ina sociale io zany tokony asa mba tena anamaivana ny fahaizan'ny mahazo an'ireny olona tratrany semban'ireny ny manarak'izay moa le hoe fitsarana lisy-pifidianana teo za zao moa zany vao maly ny ao tamin'izany za dia anisan'le mametraka aloha hoe ataovy milamina aloha le momba ny fifidianana tsy ny lisitra ihany fa fantatra io fa paipaika politika io a ataon'ny olona zay mitondra amin'izao fotoana anatsarany momba anazy a dia tsy mety io fa ataovy ho an'ny rehetrarehetra ny fanomanana an'izy io ataovy mazava ataovy transparent ataovy tena fifidianana tena amin'izy zany karaha za manokana moa zany tsy mipetraka satria za ao anatin'le collectif de 21 candidat mikasika amin'ny bourse ny mpianatra efa nalazaiko teo fa mpianatra ny anjerimanontolo zany dia tokony ampianarina anao pré bancaire anao fanambya anao contrat afahany na 10 millions par mois ny tadiaviny dia omeny banque fa cautionné ny fanjakana zay zavatra hoe ireo olona reo dia rehefa orina dia afaka mandony volanareo tsy kelikely a sala amin'izany fa le tena vizana kosa le tena tsy afaka dia tsy maintsy omena bourse fa le critère fanomezana bourse moa zany dia tsy maintsy apetraka tsara ny bourse amen'ny any an-dafy moa zany dia hitanareo tsara fa afera be izy io satria tsy dia mangarahary izy io fa kosa zay mahazo bourse makany an-dafy zany a dia tsy maintsy miverina fa tsy mijanona any an-dafy za zany a ny resaka politika amin'ny affaire étrangère io a za tsy dia misokatra loatra amina resaka hoe tous azimuts ohatrany teo taloha fa hoe firenena roa telo ifanarahantsika hoe zao no omena anareo a zao ny tadiavinay ny tadiavina amin'ny firenena hoe fa fantotro ny anay zany dia hoe ampianatra anome bourse avolenta amin'ny mpianatra malagasy ary ampatonga n'ireny mpampianatra avolenta reny aty Madagasikara anofana ny mpampianatra anofana ny mpianatra zany fa tsika mametraka hoe zao ny ilaina zao ny sehatra ilaintsika zany mikasika amin'le hoe indépendance ny justice io ange dia zavatra débat goavana be izy io satria matoa zany a ny justice tsy indépendance zany a dia misy lafiny maro fa ao anatin'io a misy resaka kolikoly le fidirana ho mpitsara dia efa zavatra manahirana le izy zany a le fitsarana zany a dia kolokolo ny be tabe ao a dia tsy maintsy jeren'ny kolotsaina zany a dia io moa zany a any an-dafy ihany io kolotsaina io a dia efa lasa entreprise azo amidy aty amintsika moa zany dia mbola kely dia kely izy io fa za mieritreritra manokana fa tokony asandratra mihitsy izy io a ary kolotsaina zany dia araka mivoalazan'ny namana dama teo a dia tsy resaka fotsiny ny mozika sy ny karazana fa zavatra maro izy io mikasika anandroy ny any a dia problemana rano aloha zay dia manana tetikasa hoe anome rano madio ao anatin'ny 10 taona mbola tsy fantatra aloha ny epahany fa io ranomasina io a dia azo angalana rano madio izy io a ary miakina amin'ny masoandro izy io tsy resaka fotsiny hoe mangady izy io fa hoe io ranomasina io a dia azo angalana rano azo trona
ary misy manampahaizana na any velana na eto toerana azo atao amin'izany za dia tena ametraka ministère ny recherche pour le développement maro ny tanora malagasy afaka mafia an'izany fa rehefa mihena andraikitra izy rehefa mihena mission izy ko mihena le fitaovana le moyen izy vita ny fikaronana ny any andro koa dia resaka omby io zany dia problème be fa ny tiako lazaina dia zao ny fahantrana sy ny fahasaranana dia tsy économique ihany efa kolotsaina koa misy fanovana fomba fiainana zany fomba fijery zany culturel zany pauvreté zany la pauvreté n'est pas seulement économique mais également culturelle ka io sarotra be fa karazana fanabeazana io fandresena lahatra io mba iova amin'izay zavatra zay ngamba no azoko lazaina satria moa le izy hoa izy azakazaka izy ty sarotra be ny concentré amin'le resaka rappel à l'ordre misaotra tompoka misaotra indrindra tompoka Andriamatoa Paul Rabary manana 7 minitra ianao amalina ilay fanontaniana somary maromaro izy teo tanora ny vehivavy ny sembana fifandraisana iraisam-pirenena ny fanalan-jaza ny manodidina ny lisam-pifidianana ny teknisiana ve ny tokony ho minisitra sa mpanao politika manodidina ny kolotsaina ny faritra androy ny politika amin'ny anjery manontolo ny fitsarana sy ny sisa misaotra tompoka misaotra ny lofontsika za dia ame fahaleovan-tena tanteraka ampitsara ao anatin'ny lalam-pandrenana vaovao hiala tsoahako ao anatin'ny lalam-pandrenana hoe président de la république président ny CSM za dia efa manome fatokisana ny tanora sy ny vehivavy ny staffko 80% ny staffko moins de 40 ans 75% staffko vehivavy ary amin'ny resaka ministra teo tsisy ministra teo aloha zany mialatsiny aminareo ministra teo aloha rehetra hoverina ministra olom-baovao daholo miaraka amiko tsisy mpanao politika za tsy mila mpanao politika tsy mila dinosaure mila tanora mila vehivavy maraka ny rythme sy ny filenina 2018 efa ampy zay momba ny inona lova izy teo kolotsaina ny sembana ny lisam-pifidianana za ny teten'androy iny niditra teo tsororo mandidy nivoaka tany Morondava nakany Morombe nakany Manja nakany Juliara nakany Jeda Ampani nakany Betroka en une semaine na mavita 836 km en moto any amin'ny zone rouge ny zavatra hitako fa tsy any Androy ihany Madagasikara rehetra nijery ny problème atsika dia zao itsika manary rano rehefa avy ny orana very ny rano any an-dranomasina aty misy miteny hoe an-dranomasina alana ny sira dia ny problème atsika azariana any an-dranomasina ny ranontsika ka isika anangana lac artificiel efa misy mantasoa ny barrage telemita nijery tany misy lac artificiel tsy maintsy tazomitsika ny rano tsy overeny an-dranomasina lafo kokoa manao désalinisation zany hoe manala ny sira amin'ny ranomasina noho ny hoe manangana lac artificiel hoaniko ny politika kolotsaina soan'ny sembana amin'ny alalan'ny région autonome misy ministère tsisy tsony aty amin'ny fohy be ministère ny kolotsaina ministère ny population ministère ny tourisme ministère ny aménagement territoire misy ministère maromaro tsisy tsony eto satria alefatsika any fotony ny mijery ny vahaolana momba an'izay ny kolotsaina dia arena ny olona sembana tsy tokony misy avelantsika otavela aro ampitsika ny faritra iady amin'izay zavatra izay momba ny resaka vehivavy teo efa nyresahako fa tsy maintsy apetraksika natao hoe parité ary ny orinasa mampiasa ny parité dia azo allègement fiscal sotra tompoko misaotra anao tompoko Ramatoa Sararabe Arsoa maromaro ny fanontaniana teo ya momba ny fiara-miasa amin'ny international ny firenena rehetra ao anatin'ny Nations Unies dia miara-miasa amin'ny PLD ny politika ny firenena tsirairay politique extérieure dia azo zay souveraineté nationale an'izay tsika raha tonga eo dia manana ny souveraineté nationale atsika koa amin'ny politika atsika fa ny firenena rehetra apetrako miala ao amin'ny Nations Unies zavatra hafa indray zay faharoa
momba ny hoe tsy voaresaka ny sasany ny priorité no nangalana ny fotoana satria na ny anazavana an'izay aza sarotra ny priorité ny a dia naverika any a toekarena fandraharana ary a famoronana asa miainga amin'ny angovo ny rano ny lalana lalam-bya ny fanaovana trano ary mifamaly amin'izay ny fanabeazana sy ny famoronana asa ho an'ny tanora fanamafisana ny entreprise malagasy na vahiny misy satria efa mame asa io zao fa koa fampiroboroboana ny entreprise malagasy tsy maintsy mieritreritra momba an'izany tsika ny mamelatra azy any amin'ny tsenany Afrika ny mamelatra azy ame ny ilaitsika amin'ny andavanandrom-piainana eto ny kiraro ny fampiasana amin'ny lakozia ny zavatra ohatr'izany tsy tokony hafarantsika izany ary ny farany moa dia ny hoe fambolena ny vary ny any tena resahako sy ny zavatra afaka ondrana ao anatin'izay dia arakofana mohatra ny amboalohany hoe genre ny vavy sy ny lahy angamba ny tsatso ny teny an'izay fa efa niainana foana io ny hoe ny staff raha tsy te hampitsangana ny tanora fa zay alehako rehetra dia ny tanora ny any be indrindra ary ho anandroy manokana ny délégué de vote-ko rehetra dia tanora ny atao hoe tanora dia nilatsaky ny 5 taona ary ireo tanora eo dia tonga satria vondrona ao anatina fondation isan-karazany izy ny niona tamin'izao ohatran'izao dia niditra ary manao an'izay eto afaka jerevana zany amin'izay alehako rehetra momba ny hoe firosoana aminatin'ny fifidianana apetrako tsara fa firaisan-kina ny zava-dehibe amin'izao samy manana ny heviny samy manana ny kajikajy politikany tsy anjarako miteny ny aniza ny tsara ny aniza maloto ny aniza madio fa firenena iombonana io ary zay no mahatonga ny fifampandiniana sy ny fanatsarana foana zay mbola tokony azo atsaraina ny zavatra tsy hoekaiko mihitsy dia ny fanitahitarana amin'ntsisy fotony satria be ny manararoatra efa ny ainana izany ny zavatra tsy hoekaiko mihitsiny dia ny famitampitahana an'ilay malagasy fangalana ny fahefana tokony ampindraminy amin'ny fotoana ka angalana an'io amin'ny hery na amin'ny fitaka ary ny zavatra tsy ekeko mihitsiny dia ny candidat zay tsy manana mihitsy na vina ary tsy mibudgetize an'izany na kely aza kanefa dia milatsaka ho candidat ary efa niteny fa tsy hanao kanefa dia nanao ihany zavatra ohatran'izany dia tsy famatorana ary amiko izany tena opa ho an'ny zo fototra manarak'izay dia apetrako hoe ny justice ny resaka kolikoly ane raha tena tiana ialana dia tsotra ny fanaraha-maso ny fahaleovan-tena ny mpanara-maso rehetra ny mpiasa-panjakana dia apetrako omena azy satria misy ny atao hoe contrôle interne ao ministère finance et budget manara-maso ny marché public rehetrarehetra io misy ny contrôle externe ny cour des comptes sy ny tribunaux financiers rattaché amin'ny justice misy ny IGE rattaché amin'ny présidence tapahany zany ahoana moa no fomba hicontrôlenao ny olona patron anao tsy possible zany tsy maintsy tapahany zany ary ny autonomie budgétaire no hanomezana azy an'izay mba tsy hatongavana kosa amin'ny hoe gouvernement des juges satria amin'izay fotoan'izay zany izy indray no ifehan'ireo zany no ilana ny équilibre sy ilana ny discipline rigueur zay valeur anay ny hoe sembana ny orinasa ary ny lalàna momba ny sembana ane tsara dia tsara ho antsika malagasy fa tsy ampiariny dia ampiariny io ary ny orinasa dia tokony mampiditra mampiasa an'izany ary tsika dia hanao fandraharana ho an'ny sembana efa nanao an'izany ny jésuita nafinaritra be ny mpanao menuiserie rehetrarehetra namako dia mivoaka avy amin'izany tsy haiko dahora voavaly ny hoe ny androy miainga amin'le zay mihitsy le hoe ny rano ny angovo ny lalam-by satria manankarenarena-kibony tany sika tsy afaka apiditra an'izany tsika raha tsy mijery an'izay vao miditra ny amin'ny hoe industrialisation ary manana ny eola tsika poro anankiray tena tsaratsara ahafahana mametraka ny teny hoe libéral démocrate ngamba ny voavaliko daholy ny momba ny ministra apetrako ny dia tsotra io compétence io mialatsiny ny olana dia ty mitaraina ny mpampianatra ampiakaro ny karama raha ohatra n'le tetibola ka ny lanina atao anatin'ny assemblée nationale dia ny député atsika mihitsy zany ny tsaninina raha ohatra le vola efa ny ektabola amin'ny prime ministre dia le prime ministre ny tsaninina fa raha ohatra n'le ministre no tsy malala budget ataony dia misaotra tompoko Andriamato Jean Omer Bersic resiko tsirairay izay ezahako ny amaly azy mikasika an'ilay olona manana fahasembanana sy ny zony vehivavy dia zao angamba no lazaina
ny lalàna tokoatra ny misy eto amintsika eto dia tsara mbola azo tsaraina ihany koa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana no tsy ampy ka noho izany zay ao amin'ny antsika Madagasikara dia anokatra ny sekolim-panofanana nireo manana fahasembanana ary koa ifampiraharaha amin'izay tompona orinasa sy ny mpandraharaha izay maka olona sembana ao amin'ny orinasany dia misy fanarahana aminy misy tamby kely omena azy zany mba ampazoto azy ianao an'izay zavatra zay mikasika ny vehivavy anisan'ny olona tena mpandalina ny miralenta satria mba nomena fikambanam-behivavy betsaka ihany nanome mari-pakasitrahana satria ny gouvernemanta zay nentiko iny no nisy vehivavy betsaka indrindra tamin'ny gouvernemanta rehetrarehetra ny fandimby teto Madagasikara hatraminazahoantsika fahaleovatena dia anisan'ny zavatra anankiray lehibe ny ao aminay amin'ny antsika Madagasikara ny miralenta sy ny fitadiavana ny fisian'ny équilibre zany amin'ny fitantanana ny raharaha pirenena amin'ny lehilahy sy ny vehivavy zany dia mikasika ny avortement manokana moa misy lalàna izay tokony atao ary fanarahana amin'ny fikambanan'ny vehivavy rehetrarehetra eo le zon'ny vehivavy no tokony hiasa indrindra mba afahana zany mitondra izay hevitra hita fa tena mety tokoa amin'ny vehivavy ny mikasika ny diplomasia ny fifanarahantsika amin'ny any velany dia tsy azotsika avela amina toerana zay efa nahazatra antsika hatramin'izay le atao hoe zany ary relation de coopération traditionnelle fa tsy maintsy alalahantsika io tsy maintsy alalahantsika io ary mijery ny toerana misy any Madagasikara atsika amin'ilay géopolitique mondiale dikan'izay dia mba jerena koa zany leo akaikitsika efa be dia be ny tany andalana fandrosoana be dia be eo akaikitsika io ny Asie du Sud-Est ny BRICS ohatra ny ataotsika ny fifanarahana amin'ireo ary izay indrindra no anaovantsika le tanitsika manintona ka avin'ireo olona reo zany hiasa eto amintsika ampiasa ny volana eto amintsika ihany koa ny mikasika ny université ny diplomasiatsika zany dia tsy maintsy diplomasie économique mifantoka amin'ny fampandrosoana ny toe-karena ny université tsy omendanja amin'ny fitondrana maro mifandimby ny fahalalana ny fikarohana ka izay zavatra zay dia mahatonga atsika very ao aminay amin'ny antsika Madagasikara misy professeur titulaire de chaire manana fahaizana manokana mikasika ny hydroélectricité efa impiry no nanome nandroso tetikasa izay afahana isiany zany zavatra zany eto amintsika nefany ny angovo tsisy eto amintsika itsika midradradrara isanandra fa mila hoe énergie renouvelable tsy ampiasaina le olona ka zay rehefa tonga eo zany dia tsy maintsy anao zay fomba rehetrarehetra afahana mikarakara mampandroso manome vola an'ireo toeram-pikarohana rehetrarehetra ireo fampandrosoana any Madagasikara ary anosika ihany koa anome lanja ny fahalalana dia ny fampianarana eny amin'ny université ny fifidianana dia natao amboletra tokoa efa impiry no ny tena hoe tsy feno ny fepetra rehetrarehetra afahana manatanteraka fifidianana madio mangarahara ary hoekentsika rehetra ny valina eto Madagasikara kanefa mbola natao ihany zao maninona ary ianareo no miditra rehefa zany no hitanareo satria zao efa be loatra ny fandikana lalàna teto amin'ity tany ity ka raha ohatra ianao tsy hiditra eo tsy hanana safidy malalaka ny vahoaka fa ataonjareo devant le fait accompli ihany ianao natao ny fifidianana vitaka nanao tsy nanaoko dia zay zavatra zay zany ny anaovana ary toerana anankiray ahafahana miteny zay zavatra tsy mety koa ny firotsahana ny fifidianana fa tsy hoe tsy ataoko ny candidat eto no maika amin'io fa ny mpitondra fanjakana no maika zareo tompona andraikitra rehetrarehetra no maika ny olom-bafidy sy ny ministra tokony misy fepetra amin'ny rehetrarehetra ny olom-bafidy dia olona mpindramina fahefana
ary zay le démocratie participative nylazaina teo fa représentative koa ane le démocratie ka reo olona reo tokony isy fepetra maro anisan'izany ny faripahaizana fa misy koa le fepetra amin'ny fahendrena fiarahamonina ny fandraisana andraikitra ao anatin'ny fiarahamonina dia tokony tafiditra daholo raha tsy zany a dia anana olona mividy ilay safidim-bahoaka ihany tsika amin'ny vola ary zay ny zava-misy ny ministra dia tokony ho teknisianina tokoa ya iny ary dia tokony ho teknisiana tokony olona manana traika fa olona koa manana fahalalana zay no atao ministra fa io koa tsy maintsy olona politika na izany aza fandraisana traikitra ndray zany fidirana amina toko politika izany ka izay koa dia zavatra anankiray tena lehibe fahitako azy inona ny mikasika le indépendance de la justice tena tanteraka ao a vonona ny amin'izany fa tsy maintsy asiana fefy raha tsisy fefy io a dia mibiriko amin'ny lalana tsy aleany any misaotra anareo dimenada alohan'ny amarany antsika azy ary dia 3 segondra fanetana satria moa tsika anatina fotoanan'ny fampielezan-kevitra dia tsy manina omena 3 segondra tsy mihoatra isika anentana ny mpifidy mandeha amin'ny fahitalavitra Cool TV ity adihevitsika androany ity antsika i Madagasikara tsy amiditsika tsy atakalotsika tsy ampindramintsika nizaniza fa antsika raha diditsika ny mampandroso any Madagasikara ka azarina ny zonao maha olo-pirenena ianao masina ny tanyrazana masina ny safidy zay ataonao tanterao zany adidy zany tongava mifidy aza mijijy tambana amin'io andro ary mahaiza mifidy fa sao dia sanatr'izany ho ambaka an'le tananao ianao misaotra tompoka ya eo amin'ny kontalana lehibe amin'ny fiainantsika atsika eto Madagasikara zao ka zao a ny antoko tafajiaby a zay manana kandida dia vonona hitondra atsika amin'ny fanavoazana amin'ny famerenana ny maha malagasy ary amin'ny fiainana aradrariny misaotra anao tompoka Andriamatoa Paul Rabary valo amin'ny 10 taona nareo ny Andriampoly a efa tonga izy manao velorano anareo manao velorano aminareo fantatry fa misy mijery télé ao raisy daholo numéro 1 ka hatramin'ny 36 hoeto anatrehan'ny fitaratra numéro anankiray ihany tsy mivadika jerevanao amin'ny fitaratra raha mivadika ny numéro 8 aza mifidy fa raha tsy mivadika ny numéro 8 nareo no mivadika misaotra to Ramatoa Sararabe Arso ye zay ngamba ny ahitsangana lehilahy daholo nitondra hatramin'izay dia zao ny efa rahan'ny firenena izy maro anisa tamin'ny sehatra rehetra dia hovaintsika izay masahi sokafo maso mandini lalina mifidiana olona tena koa candidat numéro 9 tsara be zany tonga dia sivy misaotra tompo misaotra anao tompo dama moto nanolotra ny fotoana tokony tenenana n'Andriamatoa Jean-Maire Persika Andriamatoa Rasolofondra Osolo Safimaleo no andray ny fitenenana farany amin'ity marain'ity 40 taona za tao anivon'ny tarika maleo ny hira sy ny aino ny mahatsapa ny fangirifirin'ny olona malagasy teto Madagasikara ny akamaroany malagasy nandreny vohitra na tanan-dehibe na iza dia ny ainanay tamin'ny alalan'ny hiranay zany hoe ny marary anaty taty amiko soa ihany fa nisy ny hira ny zarana azy fa soa ihany misaotra tompoka misaotratsika rehetra misaotra ihany koa anareo Dimenada tonga namaly ny fanontaniana teto ny fanontaniana Sy Olivia ny fanontaniana manitikitika ny namatsika tato anaty efitrano dia misaotra anareo indrindra tompoka
Mifarany etsy ihany koa tompo kilasy tompoko vavy ny fanarahanao ny fandaharana Ankitsipo tamin'ny tsy androany ity antenaina fananampy ana olo-pirenena amin'ny fanatanterana ny safidy amin'ny latsabato amin'ny 7 novambra izao. Iny ajevitra narahanao teo iny mamehy fotoananao indray miaraka amin'ny kandida hafa amin'ny herinan'io tahaka izao. Veloma tompo.